Miaraba tompoko lasy tompoko vavy ary manasantsika indray hanaraka ny fampahalamba avao atao fahita lavitra viva amin'izao alina izao toy n'ilay raharaha rendrika sambo moa tamin'iny fahadranmasina Tsinana Madagasikara iny no anomboantsika izao fampahalamba avao izao. Tafiakatra 3:20 ireo namoy ainy vokatry ny lozan-dranomasina nitranga tany Soaniranivongo, 10 kosa ireo avitra Soamatsara raha ny tatitra farany voaray avy amin'ny APMF. Mbola misy olona misa 5 ka 2 tamin'ireo mpandeha tao anatin'io sambo frantsay io izay misa 730 orahinao anaty fanadidiny moa ny andinindiny ny tarehimarika sy ny fivoarany ialana tsiny eto am-piandohana noho ny fisian'ny sary mety hanohina antsika. Sa Sylvain no hitondra ny vaovao. Razana mitsingevana ambonin'ny ranomasina sy ireo entin'ndrika mamonjy sisy tany, razana misaron-damba, milahatra, manenika ny moron-dranomasina. Ireo sary ireo mandrakotra ny tambazotra tserasera sosialy androany tontolo andro. Nivoatra ary nampivarahontsana ny tarehimarika no ilay lozan-dranomasina nahazo ny sambo frantsay tao Soaniranivongo 2 andro lasa zay. Raha ny tatitra azo farany, vatana mangatsiaka miisa 370 indray no hita tao Anjahana, Ankoalabe, Vatolava sy tany Kaskady ary iray tao Antseraka. 470 no izany ireo razana hita androany. Miampy ny voka-pikarohan'ny omaly sy ny andro ny atombohan'ny loza. Tafiakatra 320 ireo ainina fohy, 10 kosa ireo avitra Soamatsara raha ny antotanisany APMF. Arak'izany, olona 5 no mbola karohina raha toa ka 730 nentin'ity sambo MS Frantsay ity. Izy ity izay arak'izao hitantsika izao, sambo kely saingy natao taingim-be. Tsy vitan'izay fa tsy sambo natao hitateran'olona fa fitateran'entana noho izy tsy mahafen'ny fenitra. Ny andro ny 20 Desambra tamin'ny ora sasany maraina, niainga tsokosoko tao amin'ny komina ambanivohitra Tanambe. Tafiditry ny rano ny sambo ka maty ny milina ary nitarika ny loza ora vitsy taorian'ny fiangana. Araka ny fantatra, isan'ireo velonaina, avitra, ny mpitondra izay sady tompo ny frantsay. Andrasana fanadihadiana tao aminy. Andrasana ihany koa ny antotam-baovao fanampiny mahakasika ireo niarambony. Raha ny fampitam-baovao farany, miato hatramin'ny rapitso ny fikarohan'ireo olona 5 sisa ambiny noho ny niaratsy ny toetrandro any an-toerana. Fa vaovao mifandraiky amin'izay hatrany andron'ny fisaonam-pirenena eto amin'ny tany Repoblika Madagasikara rampitso 13 Desambra fanapahana moa izay niraisiny filohan'ny Repoblika ho fahatsiarovana sy fiombonana alahelo amin'ireo mpiray-tanindrazana niarambona tany Soaniranivongo. Misy arak'izany fepetra tsy maintsy ho raisina mifandraika indrindra amin'izao fanapahana izao. Sa Sylvain. Miondrika manoloana ireo ainina fohy marobe noho ny lozan-dranomasina nateraka ilay sambo frantsay ny firenena. Misaona ny andro ny 13 Desambra ho avy izao amin'ny alalan'ny fandraisan'ny filohan'ny Repoblika ity didim-panjakana laharana fa 120 sy 20 tsipika 12 sy 700 ity. Ho fahatsiarovana fiaraha-miombona alahelo amin'ireo mpiray-tanindrazana izay miisa 320 izay efa fantatra fa nodomandry. Tahaka izao ny fepetra anatin'ny didim-panjakana. Mandritra ny andro ny 13 Desambra misaona ny sainam-pirenena. Tokony anokana minitra vitsy atsiarovana ireo mpiray-tanindrazana izay namoy ainy ny malagasy. Miato manaraka izany ny lanonana toy ny fampisehoana. Voarara ihany koa ny fivarotana zava-pisotro misy alikaola. Ny fanapahan-kevitra hanaovana fisaonam-pirenena dia raisina aorian'ny tranga na loza miatra ny firenena na amin'ny mpiray-tanindrazana. Ny filoham-pirenena mandray ny didim-panjakana mikasika izany ary mamaritra ny fe-potoana hanaovana azy. Entanina araka izany ny rehetra hanaja ny fanapahana ho firaisapo amin'ireo mpiray-tanindrazana namoy ainy ireo. Fa mikasika kosa indray ilay fianjaran'ny angidimby ny tafika malagasy moa izay nisy ankoa ny tsy hita tao anatin'izay hoe fianjarana izay ary mbola nitohy hatrany ny fikarohana ny vatin'ny ireo olona ireo ary efa nisy razana iray moa izany no hita tamin'ny tolakandro ity mitondra ny fanazavana mikasika izay ny ministry ny fiarovam-pirenena. Dia eto daholo ny tompona raikitra ambony lehibe ny état-major ny Rotafika amin'ny tapika malagasy ny commande-ny gendarmerie pirenena ny directeur régional ny sécurité publique izany hoe ny telo Mamasan'andro mandrafitra ny fikarohana filaminana eto a Madagasikara zany izay mifampitanana ary miara-mikapoka ihany koa ireo namana anakoa izay mbola tsy fantatra ny momba azy ireo. Dia ankehitriny dia nampiana ny fitaovana fikarohana an'ireo olona anakoa zany dia ny mpanamory sy ny
directeur ny sécurité ny primature samy colonel Abolo sy Ralaroa dia efa tonga ny roplanina vitsivitsy zay anampy amin'ny fitaloana azy ireo amin'ny sisiny masina Avaratra makany izany moa dia sy solalidana ny talo filaminana rery fa miaraka amin'ny vahoaka malagasy ny tomboparitra tony koa tatsika eto ny ben'ny tanànany Bahamo zay manatritsika eto koa zay mandeha tanana miaraka amin'ny fikolokona manodidina rehetrarehetra miara-misalama zany fitadiavana zany ary mba hivavahana amin'Andriamanitra mba hitondra vokatra zany fivarona zay atao izany. Araka ny vaovao voaray tamin'izao ariva izao moa dia hita tokony tamin'ny 3 ora tolakandro tany amin'ny faritra Masina atsinana ny FNRVS tany vatana mangatsiaka ny kolonely Olivier Randrianambinina ary nampiakarina ao Mahambo tamin'ny 5 ora latsaka fahefany ariva araka ny vaovao azo avy any an-toerana hatrany. Izy io dia talehan'ny fiarovana eo anivon'ny primature nambarany mpitsabony zany razana tany an-toerana fa nibontsina ny kibony ary nahitana ratra teo amin'ny lohany no mariany fa efa simba ilay razana rehefa manomboka mamoaka fofona noho ny faharetany tany anaty rano miampy ny hafanan'ny andro. Nambaran'ny mpitsabo ihany koa fa tsy ilay fianjaran'ny angidim-biny nety navady azy fa vokatry ny fahaseporina tao anaty ranomasina. Araka ny fantatra nanainga ny ariva teo ny azo an'Antananarivo moa ny vatana mangatsiaka. Efa salama tsara ny sekretera mpanjakana miadida ny zandarmaria pirenena 420 ora taty aoriany ny natafavoaka azy tamin'ilay vona noho ny fianjaran'ny angidim-biny tondra azy. Tsy misy ainitsony koa ny fahasalamany adjudant chef iray samy manaraka fitsaboana eny ilafy izy ireo nanomboka maly namafy ny mpitsabo fa na dia efa hita fahasalama azy izy ireo dia mbola mila makaina tsara ny ary vola tsy ferana setra randriana azy. Salama tsara ary tsy misy ahina intsony ny fahasalaman'ny sekretera mpanjakana miadidin'ny zandarmaria pirenena ny General Serge Gelé. Araka ny fanazavan'ny mpitsabo dia avizanana sy ratra ivelany ihany no nahazo azy. Na izany aza mila makaina mandritry ny 27 ora farafahakeliny izy araka ny fanazavan'ny mpitsabo hatrany. Ankehitriny ministra Sega atao aminay miditra hôpitaly ny fahasalamana ankehitriny efa mihatsara be efa tena hoe tsisy atahorana intsony zany aloha dia raha fahitana azy aloha dia efa afaka avoaka ilay mararitsika. Rehefa natao ny analizy ny scanner dia hita fa tsisy na ohatra hoe tapaka na hoe voadona tany amin'ny adikibo ohatra fa juste fotsiny hoe ferikely fotsiny no misy aminazy. Omaly izy tonga teto mbola somary araka kely fa zao izy efa afaka mandeha tsara. Ratra sy fery maromaro no hitana amin'ny vatan'ny sekretera mpanjakana miadidin'ny zandarmaria. Efa metsara izy araka ny nambarany ary efa tafatsangana. Rehefa mivelona amin'ny laony ny lalana tarbiany dia afaka mandray antso avy hatrany izy raha ny nolazainy anohizana ny tanamaro ny fandriam-pahalemana. Sotran'Andriamanitra fa mihatsara. Hatramin'ny omaly ny dirako tato tena natoro tsara aloha tamin'ny alina. Fa ny fery moa zany manentena kely fa ohatran'ny fery rehetrarehetra. Ny scanner no tena nandrasana dia tsisy tapaka, tsisy lésion mazava be iny. Bon, za zany afaka mihina tsara, omaly somary mbola émotionné ngambany dia ohatran'ny mbola faible satria le muscle-ko zany tonga dia henoko hoe reraka be satria 13 heures de temps tanaty rano. Nefa za tsy maintsy mihetsika satria tsy maintsy mistabiliser dia zay no tena hitako vao tafiditra anaty lakana sauvé tonga dia nienjana be dia rano mafana no natao. Fa zao zany efa afaka mitsangana, efa namangy an'ilay adjudant chef tao efa afaka mitsangana. Tsisy olana zany fa amin'ny hoe accident moa zany somary mbola reratreraka kely fa j'espère inoko fa mihatsara rehefa tsisy tapaka aloha zany milotsy voakasika ny kibo tsisy perforation ty ihany no maratra amiko. Mety tao anatin'ny hélico io tratran'le mety éclat ngambany na vitre fa reto resaka fermeture satria combinaison nanaovako tuyau de combat reny fa combinaison dia misy fermeture jusqu'ary ambany dia iny no gratté. Ity indray zany le mitazona an'le bouée reo ihany. Ty moa tsisy olana ty fa vaky le veine fa ça va. Saotran'Andriamanitra dia saotranareo koa ny vavaka
fantatro fa bedibe ny vavaka. raha iverenana fohifoiny ny tranga ny an'ny alatsinainy fotalata mitantara ny sekretera-panjakana fa sarotra ny ainana ny 13 ora-tsankiatony Lomano izay nilana heritsaina ankoatra ny herim-batana. Tonga nay tonga de lasa zany fitratako anazy mahery be le vague de ao anatin'ny panika koa moa zany hoe latsaka de zay de fa le seza aloha tsy nalaiko fa efa sansa ao anako iny dossier n'le sezan'le pilote no nalaiko tonga de iny tazomiko de zay jusqu'à tamin'ny malmaraina pendant 13 heures de temps fa ny repérako ndray zany repéré foana resaka toerana misy jiro mandra-pahitako an'le tanety fa le vague mahery be donc zany rehefa tsy nahatotra n'le vague zany tsy tonga ny an-tanety mihitsy efa saika akaiky kely eo amin'ny 500 mètres efa akaiky zany fa hoentin'le vague foana ianao satria anao miariraka de ny afarako zany nandray fepetra hoe mila tsy lentika fotsiny zany rehefa jusqu'au petit matin satria fantatro fa be de be ny mpanjono ho avy eo de efa za zany mpanjono nefa tena ny mizeko de misaotra n'Andriamanitra fa nisy mpanjono anankiray de fa kely be ny lakana de mbola nandeha izy naka lakana lehibe de minody moi voatery ny janona 2 heures de temps zany de sady minager foana satria raha vao tsy minager de mikolona satria efa imbibe ny rano daholo ny akanjo sondretra ya afaka mamaly telefôna rehefa rétabli ny telefôniko rehefa avy eo toizatsika foana le tagna maro fandripalemana fahitatsika vokatra io marina fa zaina akany any andeha jery an'le olona le tratran'le accident de navigation tam'le sambo zay ny dina tany taridin'ny premier ministre. Samy nentina notsaboina eto ilafy ny général Igele Serge sy ny adjudant chef sous-officier mécanicien de bord Andrianarsan Laitsara Jimmy izay samy nyerendoza tamin'ilay fianjairany Angidimby niseho ho malialina. Efa bakasika kosa indray ny fianak'ilay valinaretina Covid-19 eto Madagasikara araka ny tapaka nandritra filakevitry ministra ny herinandro lasa teo dia misy ny fizarana ny CVO Tambavy Maimaimpoana ho fiarovana ny vahoaka malagasy amin'ny valinaretina fokotany maro no notanterahana izany teto Andrenivohitra tamin'ity androany ity mitondra fanadidina Radoramanjatovo Anjara Jonarvelo. Isan'ireo fokotany no zaraina CVO Tambavy teto amin'ny fokotany Soavimasoandro androany ireo mpanentina ara-pahasalamana itianivon'ny fokotany niaraka tamin'ny mpiasa amin'ny fahasalamana no nitetisambaravary nanatanteraka izany narahina toromarika ny amin'ny fampiasana CVO Tambavy ny fizarana izany androany efa samy nampiasana CVO Tambavy avokoa ireo mponina tety teo aloha ary natampambazina fampiasana izany raha ny fijoroana vavolombelona nataon'izy ireo efa nampiasa zay tompoko tsara kely mianaka de ty raisase amin'le anankiray zany ataonay maritra androany tontolo de rapitsindray zay manao parabatonga le 7 andro ilaina le izy tena ilaina mihitsy fa tsy hoe ilaina tsy naninina mihitsy moa sady natazo raha tsy nahavovo mihitsy fa na de manakile mara de tsy vovoany tazotazo zany mihitsy ny narahana sakafeny dava mihitsy ny fampiasana ny CVO na de hoe tosidra tsy maniny zany fa tena ara-dalàna mihitsy ny serve moa sery-pahazo amin'ny olombelona fa tsy maninina mihitsy mbola tsy ny hoe niresaka teo am-pandrina amin'ny tazo na hoe mpakamo dokotera mihitsy fa de natao ary-sakafendava vonanana ny CVO. Ankoatra ny fizarana CVO Tambavy dia nampirisika ireo mponina amin'ny fanajana fepetrasakana ihany koa ireo mpiasa amin'ny fahasalamana nampirisika ny amin'ny fanaovana vaksiny ihany koa izy ireo ary nanentana ireo mponina anatina tsy ampysalasalana ny tompo-pahasalamana raha sendra misy soritra aretina. Manomboka efa nisy hetsika zany efa natao teo aloha teo fa nitohizana amin'izao le izy le hetsika fizarana CVO eto Antananarivo renivohitra Ray Manontolo itety tokantrano ireo mpanentana ara-pahasalamana rehetra izara izany CVO zany ho fanamafisana an'le fiarovany tsirairay zany hiatrehana an'ity valanaretina coronavirus ity. Mariatsika moa zany fa anisany hetsika ray izy io ao anatin'ny fisorohana ny tsy partahan'le valanaretina fa misy koa le hetsika fanaovana vaksiny zay ny CSP2 valambifolo eto Antananarivo renivohitra de efa misy centre na vaccination afaka atonina anaovana ny vaksiny de manentana ho an'ireo olona izay mbola tsy nahavita izany vaksiny zany izahay zany natateraka ny vaksiny mba iarovana amin'le tsy mikaretina. Mbola hitoy amin'ny fokotany hafa ny fitetezana isam-baravarana amin'ny fizarana CVO Tambavy eto Antananarivo renivohitra raha ny fanazavana.
Fa nato ihany koa moa ny fanaovana fitaliana TDR eny amin'ireo CSP2 eto Antananarivo renivohitra fa efa miroso amin'ny approche syndromique izany hoe fandraisana tanana avy hatrany ireo marary manana soritra aretina ahina ho Covid-19 maimaim-poana avokoa ny fanafody ampiasaina amin'ireo marary izay ahina amin'izany ampatsivina amintsika tahaka izao manaraka izao moa ny toerana ireo CSP2 Isotry annexe, CSP2 Ampasanimalo, CSP2 Mahamasina, CSP2 Antanimena, car MMA Antomadinika, CSP2 Isotry Central, CSS Tsaralalàna, CHRD Ambohidro, CSP2 Analamahitsy, CSP2 Ambohitsoa, CSP2 Andohalo, CSMI Tsaralalàna, CSP2 Antsahamamy. Efa natao akeriny maraina teo famindra-pahefana teo amin'ny ben'ny tanàna mpisolo-toerana sy ny ben'ny tanàna Nambohidrapeto teo aloha. Io ben'ny tanàna teo aloha io izay nomelohan'ny fitsarana 30 volana amponja sazo miantona rehefa tratra tamin'ny fanotokotonam-bola mitentina 900 tapitrisa ariary izay nataony tao anatin'ny komuna. Tsy manana fahefana, tsy afaka manao sonia ary ikorontana ny fitantanana Nambohidrapeto noho izao fakana fahefana mpitolo natao ny ben'ny tanàna teo aloha izao raha ny fanadihadiana nataon'ny Saint-Sylvain teo amin'ny sariny Setra-Andrianabo. Rehefa avy nidoboka ponjavonjo maika ny faraparan'ny volana Jolay nahazo sazo miantona 30 volana hatramin'ny ny ben'ny tanàna Nambohidrapeto Atsimondrano miary Andriatsilavo ny valo Desambra lasa teo. Vesatra nanameloha amin'ny fitsarana azy fanotokodonina volam-panjakana mitotaly 4,707 alina sy 3 hetsy sy 800 tapitrisa ariary. Fanararaota-pahefana, fanaovana osoka sy fampiasana osoka. 2 herinandro aty aoriany ny didim-pitsarana. Niverina etsy amin'ny komina Nambohidrapeto io ben'ny tanàna voasazy io. Nanao famindram-pahefana tamin'ny fomba tsy ara-dalàna ary azo lazaina ho ankeriny mihitsy tamin'ny lefitra voalohany izay ben'ny tanàna mpisolo-toerana. Satria nisy lasa tany amin'ny MD tany mera dia nisy noty ngamba izy io lasa tisa tany amin'ny paka manendry ny maire par intérim amin'ny premier adjoint zany dia izy nao misy taratasy zany zay dia raha hiditra maire satria izy hoe avec sursis dia hoe tonga dia hiditra tokony mba hisy taratasy koa zany avy any fitsarana na avy any tribunal administrative foana le taratasy taloha dia tonga tao aminay moa ny premier adjoint dia hoe andao nareo conseiller mba hanatrika an'izy dia lavinay zany le zavatra hoe passation zany dia izy moa niditra ao tondra olona anankiroa tsy fantatra izy ny olon-dreny entiny eo dia niaraka amin'le maire par intérim izy no ao zany. Ben'ny tanàna mamita sazy noho tsy fahaizany ny asany, ny halatra nataony no mbola hitondra indray ny komuniny, tsy hanan-kery ny sonio ataony, tsy hisy fanapahana afaka raisiny, mikatso tanteraka ny fitantanana ny komuniny ho hiatrano ny fanazavana. Satria ny conseil zany tsy anaiky tsony mihitsy hoe ty taratasy avy any amin'ny maire dia andao olona ninana andao misy ianina tsy anao tsony ny conseiller. Fa amin'ny commune zany zao hoe vomafy ny commune. Nefa atao aloka angamba natao hoe miafika loatra an'izay. Tsisy financement tsony ny commune. Signature amin'ny maire ao zany. Dia tsy ara-dalàna signature amin'ny maire ao zany. Indrindra hoe amoaka permis de construire izy zao satria tsy azony adjoint atao ny manao ny permis de construire satria arrêté reny. Dia raha mamoaka permis zany dia mety very fotsiny koa ny volan'ilay olona satria maty ny signature. Mpanolo-tsaina munisipaly 97 no mitsipaka ny fiverena amin'ny ben'ny tanàna nanodina amin'ny volam-panjakana miary Andriatsilavo. Tsy nahazo alalana avy amin'ny distrika ny fiverenany. Nisy loharam-baovao nanamafy kosa fa misy olona ambony nanaiky sy nampanao famindram-pahefana ho taterina aminao ety amin'ny moa mitohy ny raharaha. Fa tamin'olona vita titra na efa noajarian'olona hatramin'ny 50 taona ny lovoan'ny taranaka ny lasan'ny orinasa Enilaniera Mbatolampo tsy mahavoatsy Ivato milaza ho manana titra io orinasa io nefa tanin'olona efa vita titra izany. Karana Somoa izay nanjakazaka tamin'ny andro ny fitondrana teo aloha moa no ambadiky ny orinasa izay mbodo ny tandy. Miady ireranko ny vahoaka ka miantso ny filoham-pirenena mba hamaha izany olana izany fanampanjavana. Misy tanin'olona efa vita titra eto amin'ny commune misy anay izay district Ambohidratrimo iaho kanefa dia mbola avitany société finalavitra io titra izay nataony any amin'ny district Avaradrano kanefa dia diso tanteraka izay zavatra izay ny tenako dia sy nivitokotany teto efa nandritra ny 10 taona mahery tsy nahita izay descente nataony teto tsy niaraka tamin'ny teto kanefa dia izy milaza fa manana ny tany io vita titra amin'ny anaran'ny société finalavitra koa dia miantso anao andao mato filoham-pirenena mba hijery
ny zava-misy etya ambany vohatra etya fa de tena mikorotana ambony ambany ny sainy voaka misy tany hafa ihany koa ety amin'ny fahatrilany ery etya zay fantatra fa dia moa le société vinalavitra ihany no ao ambadiky ny fangalana izany tany zany fa dia mamerina ny ansoavanao ny matofoloha mba hijeraka zavatra mahavarinanay nefa dia misy manao titrambolona tabatra maka ny taninay zay misy olona 9 alina vavaminana eto amin'ity fatro ity hoay zareo fampianarana ny zanany ato tsabonany tenany ramarary ato ny fivelomany ato ho bataina izy reo vahoaka be dehibe reo amin'ny alalan'ilay fangalatany any ambolona tabatra any ary soritanay manokana eto mihitsy fa zany société vina lavitra zany nefa torinay tany amin'ny fitsarana ary nazahoanay rariny sotra ny fitsarana zay fa mbola misy apahany ko zay mbola dedavindreo bakona ihany dia tsonay filoham-pirenena mihitsy fa anisan'ny arany herisetra ny ankizy ary izy ireny mihitsy no tsy misy mandray an-tanana sy tsy misy pia rehefa atojony izay herisetra izay tsy mbola mahafantatra fenony zony tsy mahafantatra ny lalàna akory amin'ny maha-ankizy azy ka mahazo vahana mimpanararoatra ho setran'izany dia ametraka ny FDE natahirim-bola ho fiarovana ny ankizy ny faritra Analamanga fiaraha-miasa amin'ny ministera mponina ary ny UNICEF natao andraisan-tanana ireo ankizy amin'ny lafiny rehetra mihitsy fity miaroko feno Yves Janel. Anokana teti-bola manokana ho fiarovana ny ankizy sahirana hiaran'ny herisetra manomboka izao ny faritra Analamanga anatin'ny fametrahana ny FDE Fonds pour la protection des enfants nantahirim-bola ho fiarovana ny ankizy. Ireny ankizy tojin'ny herisetra ireny matetika ny tena tsy misy pia hoy ny fanazavan'ny sampana mpiarino ankizy avy eo anivon'ny UNICEF. Mety ho ara-batana izany, mety ho ara-tsaina fa indrindra mahakasika ny lalàna ny fanisakitsahana ny zon'ny ankizy. Tena marefo ary tena betsaka ireo herisetra mahazo ny ankizy eto amin'ny tany sy ny firenena indrindrandrindra ny akabetsahan'ireo le ankizy tonga any amintsika dia ireo le tena sahirana ny ray aman-dreny dia tsy maintsy hoe io tahiro io ny ahafahantsika manampy azy. Nefa ankizy tsy misy pia matetika dia tsy hita zay fandraisana tany atao azy, misy fitsaboana ilaina amin'ireny zazy ireny. Misy fanafody zany tsy maintsy vidina, misy saran'ny hôpitaly ohatra eny fa na dia eo amin'ny fiarovana azy amin'ny lafiny lalàna koa aza dia misy fandaniana tsy maintsy atao eo anatrehan'ny fitsarana, eo anatrehan'ny polisy sy ny gendarmerie ka dia izany rehetrarehetra zany no natonga amin'ny faritra Analamanga natao hoe andao mba handray anjara mavitrika amin'ny fananganana ity tahirim-bola ity. Manomboka amin'ny fisorohana ka hatramin'ny fandraisana tanana ireo ankizy niaran'ny herisetra dia iansorohana io teti-bola io avokoa hivelatra manirana amin'ny faritra 13 eto Madagasikara ity tetikasa ity raha ny fanazavana hatrany ahafahana manampy ny ankizy manerana ny nosy. Miantso ny rehetra andray ny andraikiny amin'ity tahirim-bola ity ny avy eo anivon'ny faritra Analamanga ho fiarovana ireo ankizy malagasy hiaran'ny herisetra. Fa mbola afaka ahodina ho lasa arina fandrehitra ireo vovoka charbon isan'ny tokantrano nanao izany fikambanana RFD miandraikitra ny fandraofana amin'ny fako etsy Amboditsiry ao anatin'ny boribory tamin'ny fahadimy. Raha hainao atao anatin'ity fanadihadiana ity moa mikasika izay hoentin'ny Saint-Sylvain sy setra Andrianampo. Vovoka charbon izay fako ny nisa tokantrano, miampy rano ary tanimanga no akora fototra iangana. Rehefa voakirakiran'ireo mpiasan'ny RFD Amboditsiry reto, miditra milina ny vovoka charbon. Arak'izao, miverina mitambaingana ny vovoka charbon, amainina mandritry ny ora vitsy ary afaka ampiasaina hatrany. Tetikasa nataon'ny RFD izy ity, hampienana ny fanombanana ny tontolo iainana. Dia izay RFD no misehatra ao anatin'izany satria izay zany efa mikirakira momba fako ihany dia nieritreritra izay hoe aleotsika hanodina fako mba hisitran'ny fiarovana ny tontolo iainana, ny fandripahana ny ala izany mba miena fa ny taitsarbon sy ny zavatra hafa ohatra hoe tapakazo maina ohatra zany no avadika ho lasa charbon. Tsy mijanona amin'ny fanamboarana arina ihany, mamadika ireo fako hafa ho lasa zezika ihany koa ny RFD. Madio ny tanàna
misy ihany koa ny famoronana azy ho fampivoarana ny fiarahamonina. Tena tsy mikely aina mihitsy zareo ato amin'ny RFD no manangona ny fako eto amin'ny Fokotany. Ary raha mijery nareo na lalana dia madio tsara ny tanàna zany zao. Mbola misedra olana amin'ny lalam-barotra ny tsy fampian'ny fitaovana ary ny fahateren'ny toeram-pamidinana ny RFD araka ny fanadidina. Eto ampamarana zao vaovao izao moa dia araka ny teny izay nataon'ny sekretera mpanjakana miadidiny gendarmerie pirenena omaly raha nitafata amin'ny mpanao gazety ny tenany fa afaka hiasa avy hatrany izy 420 ora taorian'ny mivona nahazo azy iny. Dia izay koa tompoklasy tompoko vavy namarina ny tapany voalohany tao anatin'ny fampanilamba vao ary ametrahako ny veloma mandram-piona indray azadonina kosa manaraka ny vaovao paritra ao anatin'ny tapany faharoa. Mbola isainy koa ny vaovao amin'ny fiteny frantsay amin'ny valora sasany tenako mametraka ny mandram-pitafindray ary. Tonga nanolotra fanampiana ho andreo olona niara-ambony tamin'ny fahamaizana trano tao amin'ny komina Ambatolava ny governorany faritra Atsimo Atsinanana ho fanampiana ny mponina Trabona Iarindò anohy ny fivelomany no antony ity fitidiana ity. Amin'ny masolo tegna mpanjakana iraky ny Andriamatoa filoha pirenena Andirazoela dia mitondra an'io vary valogony io dia misy sotro ao dia esehoa maromaro avao koa esehoa tsy izonina atao dia fa ny fitiavany lehibe indrindra hoy filoha pirenena zay fitiavany lehibe indrindra ka didinareo sara teny dia manao hoe apio iaho ahafako manampy anao ho maray izy toa raha sahiranareo avy izy zany magnampy satria esoa nataonareo anazy sy adigniny raha misy mahararenareo androany avy koa izy zany magnampy asika. Intelo ny trangana aitrano ny taty amin'ny komina Ambatolava faritra Atsimo Atsinanana tamin'ny toerana samihafa no ny faratsindalana sy ny toerana mifanalavitra dia navondrona teto amin'ny toerana iray izy ireo nanomezana ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana. Ho fanatsarana ny tontolon'ny fanabeazana eto Madagasikara dia miova tsikelikely ho sokajy L, S, COSE ny sokajy ACD teo aloha eny amin'ny lycée ka atomboka amin'ny taom-pianarana ity izany. Natao izao mba hirona bebe kokoa any amin'ny ho avin'ny mpianatra ny fianarana ataony. Ireo taranja vaovao ireo fa manisany mitondra makany amin'izay fanatsarana indrindrindrindra makany amin'ny manoro azy kokoa any amin'ny resaka sehatry ny asa sy any amin'ny zavatra tokony ataony mba tsy ho savant de connaissance itsony zany ny mpianatra fa mba ho compétent amin'ny zavatra izay omena ka reo ao anatin'ireo taranja vaovao ireo misy matiera napetraka vaovao mihitsy mba hahafantarany zareo zany ilaina indrindrindrindra eo amin'ny fiainana sy ny sehatry ny asa ray manontolo. Manao ezaka ny ministera amin'ny fandraisana mpampianatra hisahana ny taranja SES ao amin'ny sokajy OSE eny amin'ny sekolim-panjakana. Ho an'ny sekoly tsy miankina kosa ireo mpampianatra ao amin'ny any no nomena fiofanana manokana. Niezaka mihitsy zany zahay ny teo anatiny ihany no nomena formation izay azo lazaina fa nisy ihany teo amin'ireo mpampianatra tao aminay izay nanana traikefa bebe kokoa mahakasika an'io programa vaovao io dia ireo ihany no nomena fanamafisana mahakasika an'ilay programa. Nampahafantarana ny taletsekoly sy ny mpampianatra eto amin'ny fari-piadidia mpampianarana Tsirabe faharoa ny alatsinainy sy talata teo ny momba ireo sokajy vaovao ireo. Mbola isy ihany aloha ny sokajy ACD amin'ny fanadinana bakalorea amin'ny taom-pianarana ity miampy ny sokajy L, S, OSE ka manana safidy malalaka ny mpiadina. Tsy diso anjara amin'izao fankalazana ny fetin'ny Krismasy 2024 izao ihany koa ireo zaza zanaky ny sahirana ara-pivelomana avy amin'ny Fokotany maromaro eto Taolagnaro. Ankizy karakaraindreo ray aman-dreny na fikambanam-behivavy eny anivon'ny Fokotany misy azy ireo no nahazo bonbons biscuit no hoanin'izao Noely izao miaraka amin'ny kilalao avy amin'ny filoham-pirenena tamin'ny alalan'ny sampandraramisahana ny asa sosialy sy ny politika eo anivon'ny fiadidina repoblika na ny TASP. Nisy koa ny fiaraha-milalao sy fiaraha-misakafo tamin'ireo zaza nantsoina hoe Krismasy fifaliana. Krismasy fifaliana ho an'ny ankizy moa zany ny tanjonay amin'izao ary io zavatra io dia hetsika ataonay isan-taona. Era Madagasikara moa izy io ny antom-dianay dia amalifaly ny ankizy amin'izao andro ny asaramanitra zao
avy amin'ny filoham-pirenena moa zany a ny zavatra rehetra atao androany ny rariana dia ho faly a ho tratry ny asaramanitra zany hoe ny fety noely daholo isika ankizy rehetrarehetra ary ny zavatra rehetrarehetra atao dia atao ampitiavana ary fantatritsika fa ny filohantsika dia olona manam-pitiavana ny zavatra nomeny atsika reo a marina fa mety hoe kely a fa ny fitiavana no lehibe indrindra. Niara-nisa lahy tamin'ny fanatanterahana izao krismasy fifaliana teto taolaniaro izao nisy olo-mavambahoaka voafidy teto an-toerana. Ny volana May 2024 no voatendro lehiben'ny délégation manokana hitantana ny commune Analaro ato anatin'ny distriktin'ny Anjorobe ifanomezantsony Jean-Pierre taoriny disadisa raha mpividanina teo amin'ireo candidat mpifaninao ben'ny tanàna nandritra ny fividanana ben'ny tanàna farany teo. Nisy ny fiantsonana ben'ny tanàna teo aloha hanao fifamindram-pintantanana amin'ity farany taoriny izay saingy tsy nentinana tanteraka izany ny ben'ny tanàna teo aloha. Nanao fangatana tena nivo fitsarana filohan'ny délégation manokana ny amahany io brofesany ben'ny tanàna io ary nankataovy fitsarana ny nanatanterahana izany. Hita aloha ny brao numera zany a la numéro 1 dia nandray fepetra PDS zany nangataka dikim-pitsarana teo amin'ny tribunal dia nahazo lalana izy hamoa an'ilay io brao ordonnance izy zany a 34-63. Ny filohan'ny délégation manokana sy ireo mpiara-miasa taminy no niantoka ny fampandehanan-draharaha sy ny fampandrosoana ny commune hatrizay nandraisan'izy ireo fitantanana. Izany fototrafitra sanitsangana tamin'izany ny tohadrano, ny rano fisotro madio, ny fanavaozana ny hôpitaly sy ny CSB2, ny fanamboarana kianja sy ireo asa samihafa. Teo ihany koa ny fandaovana ny kara-mampiasan'ny commune. Kasika ny fotodrafitrasa misy aloha eto amin'ny commune Analaro dia tena hita hoe tena efa tranainy ary tena mila fanarenana lehibe. Fa isaorana ny fitondram-panjakana aloha izay tarihan'ny Andriamatoa filoham-pirenena tamin'ny fambatsim-bola FDL izay nafana ny fotodrafitrasa. Nefa ihany koa mbola maro ireo fotodrafitrasa mila fanarenana. Ankehitriny ihany koa dia nivany olan'ireo mpiasan'ny commune izay eto amin'ny commune rurale Analaro satria misy amatoan'izy izy ireo tsy nandray karama tamin'izay tamin'ny natongavana teo. Misy 3 taona, misy 4 taona, misy herintaona. Ankehitriny nefa dia mizotra tsakany sy andavany tsara izany fisitrahan'ny karaman'ny mpiasan'ny commune izany. Angatany filohan'ny délégation manokana ny ampidirina jiro eto amin'ity commune Analaro ity. Commune isan'ny mamokatra raha mitamin'ireo commune 8 hafa izay mandrafitra ny distrikany Vohemar, Ibelambo, raha nambarany ben'ny tanàna any an-toerana Androany izay ahitana ponina any amin'ny roalina Anoany. Olana sedrain'ny commune nefa ny tsy fananana fotodrafitrasa ary tsy mbola tonga ny an-toerana ihany koa ny ankamaroany ireo mpampiasa vola sy mpandraharaha malagasy. Arak'izany, ny fahafana manamboatra aingana ny lalana miazo any Belambo, miala ny RN5A sy ireo mampifandray ny commune hafa manodidina no tena lara-pameana amin'izao fotoana mba hirosoany ny commune amin'ny fampandrosoana hoy ny ben'ny tanàna. Sahira ary raha zahagna amin'ny lalana zay amin'ny faritra zay didiako tegna misy vokotra be dia be toy ny vanille, ny tsaramaso, ny kafe, ny jirofo. Ka eto zay mbo miangavy ny fitondram-panjakana zay hagnampy amin'ny lalana zay agny amin'ny faritry misy anay. Tafiditra anatin'ny tetikasan'ny commune anatin'ilay drafitra fampandrosoana communal mantsy ny fanomezana sehatra ireo tanora anatin'ny fandraharahana eo anivon'ity commune ity. Miankina betsaka amin'izany ny fahavitan'ny lalana any an-toerana. Ny drafitra fampandrosoana ny commune na ny PCD ho an'ny Belambo izay efa voarafitra ary nanaovan'izy ireo antso ihany koa androany ho an'ny sehatra tsy miankina rehetra ifanometanana amin'ny fanatanterana izany. Za zao ny vavolombelona ndresaka entrepreneuriat tompoko ho an'ny mpandraharaha gasy tsika malagasy dia tena tsy misy. Reny ny opportunité maro ndresana tamintsika teo fa izay ny antony nanaovana appel teo antso ho antsika mpandraharaha
tanora indrindrandrindra fa tena malalaka amin'ny famoronasany amin'izany fary zany. Tsy mifanalavitra amin'ny velirano sy ireo voafaritra ao anatiny drafa fampandrosoana ny Madagasikara noentin'ny filohan'ny Repoblika, ny PCD, ny commune Belambo, saingy natao kosa atongavany ity commune ity ho fitaratra amin'ny lafiny fampandrosoana eto Madagasikara raha ny fanazavana ihany.